Fampianarana efatra tsy ara-baiboly. Inona avy ary izany? Izay indray no jerentsika ao anatin'ity video ity an! Aza miala ary manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany. Faly miarahaba anao tompoko an! Tonga soa eto amin'ny pejy aho mitsanganaka mihazava dia mankasitraka anao manaraka hatrany ny pejy. Misy fampianarana efatra reto an! Tsy ara-baiboly. Voalohany, Andriamanitra Ray ihany no inoantsika. Misy olona miteny hoe Andriamanitra mitovy daholo ny ivavahan'olona rehetra eto ambonin'ny tany. Hoy ny Baiboly, Izay mandà ny Zanaka no tsy manana ny Ray koa. Izay manana ny Zanaka no manana ny Ray. Ny faharoa, zanak'Andriamanitra daholo tsika. Marina fa zavaboarin'Andriamanitra daholo tsika rehetra fa tsy zanak'Andriamanitra. Ahoana ary nahafantarana ny olona hoe zanak'Andriamanitra ny olona iray? Fa izay rehetra nandray Azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany. Anankiroa izany ny ahafantarana ny zanak'Andriamanitra. Voalohany, izay rehetra nandray Azy, ary faharoa, izay mino ny anarany. Ny fampianarana tsy ara-baiboly fahatelo dia izao, tsy misy afobe na hoe tsy misy ny helo. Be dia be ny olona miteny hoe, raha Andriamanitra fitiavana Izy dia maninona na nisy afobe? Raha tena feno fitiavana marina ve Andriamanitra dia hanamboatra afobe? Ny osa, ny tsy mino, ny vetaveta, sy ny mpamono olona, ny mpijangajanga, sy ny mpanao ody ratsy, sy ny mpamono olona, sy ny mpanompo sampy, ary ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany ao anatin'ny farihy mirehatr'afo sy solifara, izany no fahafatesana faharoa. Ny fahefatra, mankany am-paradisa daholo ny olona rehetra. Ny tena marina dia izao. Tsy mankany am-paradisa daholo ny olona rehetra satria nahoana hoy ianao? Jesosy dia nanambara hoe tsy izay rehetra manao amiko hoe Tompoko, Tompoko no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa izay manao ny sitrapon'ny Raiko izay any an-danitra. Misaotra anao nanaraka ny video hatramin'ny farany a! Raha nahafinaritra anao ny video dia aza misalasala mi-liker sy mi-commenter a! Ary mi-partager any amin'ny groupe izay misy anao any a!